Toamasina no nahitana kromita voalohany teto Madagasikara tamin'ny 470 avy eo Tsaratanàna 270 ary ny 770 no nahafantarana fa misy azy koa ao Androfia, tanàna kely iray 5 kilometatra miala an'Andriamena izay renivohitry ny kromita malagasy ankehitriny. Tapa-kevitra ny fanjakana malagasy ny groupe frantsay Péchinet Eugène Kuhlmann anangana ny Comina, compagnie minière d'Andriamena, usinina fanadiovana sy fanatsarana ny vokatra kromita ka ny 20 no petrabola malagasy tao. 27 natomboka ny fitrandrahana any Bemanevika. 27 vita ny lalana 10 kilometatra mampitoy ny usinina Aubriville sy ny garany Morarano Chrome. 400 kilometatra miala eto mantsy no misy ny serana tsambo ny Toamasina ary dia io taonio ihany koa no niainga ny sambo voalohany nanondrana vovoka kromita. Nitsangana ny masinina fanadiovana ny kromita sy ny tanàna ny Briville no nenan'ireo mpiasa vahiny sy malagasy tamin'izany. Misy Andriamatoa Tebrigeane taloha izay PDG ny Eugène Kuhlmann Péchinet zany, société Eugène Kuhlmann, zay zany PDG ny société Comina. Comina moa dia hoe compagnie minière d'Andriamena. Ny anarana moa zany hoe Debris, ary avy amin'izay zany nanaovana ny anarana hoe Briville. Tamin'ny 570 lasa fananan'ny République démocratique malagasy ny Comina ka novaina hoe Kromita malagasy izay mbola anarany mandraka ankehitriny. Navadika orinasa sosialista tamin'ny 770 vao niverina ho Kroma SA indray tamin'ny 570. Eo ambany fiahiny ministeran'ny Arenankibonitany izy nanomboka tamin'ny 420. Hatramin'ny 470 nahatratra 130 ny voka-pamantarana kromita. Nozaraina ho efajoro mirefy 30 kilometatra toradro isan'isany avy zany ary tafiditra tao anatiny Bemanevika sy Ankastolana. Ankastolana no nisy ny fivangongo mineraly goavana sy maharitra indrindra ny asany Kroma. Ici l'ancienne mine d'Ankastol. Cette mine a été exploitée depuis 1971 et s'était épuisée en 2007. C'était le plus grand gisement de la région parce qu'il recèle de 6 millions de tonnes de chromite en place. Donc, il n'est pas stratiforme, contrairement à Bemanevka. La longueur de la minéralisation était de 1800 mètres de long et la profondeur de la minéralisation est de 200 mètres. Et la chromite est très très massive par rapport aux autres gisements. La roche est très très dure par rapport à Bemanevka. Aussi, le gisement est très bon par rapport à Bemanevka parce que ici là, ça c'est un amas oblong, magnifique. Vous voyez ici un magnifique lac de 200 mètres de long et 100 mètres de large, 30 mètres de profondeur. Ankehitriny, lasa farihy lehibe azo avadika ho fiompian-trondro sy atao fikarohana siantifika Ankastolana izay tsy misy ahina eo amin'ny lafiny tontolo iainana. Rehefa nikatona ny fitrandrahana dia novolen'ny kromita malagasy azo ny manodidina. Tamin'ny 1valopolo-700 ny roso tanteraka tamin'ny famokarana vatovatona kromita ny teto Ankastolana ary nampidirina tamin'izany ny masinina vaovao novatsiny ny Banque Européenne d'Investissement. Tetika asa tafiditra amin'ny fananganana usinina ferrochrome. Teto Telmita 20 kilometatra atsimon'Andriamena kosa no notrandrahana tamin'ny 20 sy 20. Izy ity zany nitrandrahanay tamin'ity taona ity, ny antony nitrandrahanay teto dia satria moramora kokoa fitrandrahana teto, fantatsika ny zava-nisy teto amin'ny firenena
dia taratara ny kromita malagasy vao nitrandraka tamin'ity taona ity. Ankehitriny dia efa nahazo 100 000 tonnes teo eo. Ce petit gisement-là a été trouvé par Jules Péchinet, c'était en 1957, et travaillé et sondé par des sondages profonds. 37 sondages ont été effectués ici, totalisant 995 mètres de profondeur en total. Il reste 9 000 tonnes de réserves récupérables. D'ici 15 décembre, la lentille sera épuisée. 10 kilometatra miala an'Andriamena no ahitana ny Bemanevika. Natsahatra ny asa noho ny fiotsahan'ny tany ny fanesesy teo anelanelany 2,70 sy 3,700 ary nosokafana indray izany tamin'ny 5,4. Ankehitriny, Bemanevika no andimby an'Ankastolana. Roa tapitrisa taonina no tahirina kromita hotrandrahana ato anatin'ny 10 taona. Mitana hatrany ny larana 10 eran-tany eo amin'ny fitrandrahana kromita i Madagasikara na nandihy fotoan-tsarotra isan-karazany aza ny orinasa. Ao anatin'izay 10 taona izay dia tsy mbola nikatona mihitsy ny orinasa kromita malagasy na dia teo ny fahasarotana iraisam-pirenena satria tsy afenina aminareo fa miaka-midina ny vidin'ny kromita eo amin'ny tsena iraisam-pirenena ary io tsena iraisam-pirenena io tsy tsika malagasy no mamaritra azy fa ireo mpamokatra eran-tany no mamaritra ny vidin'ny kromita. Tsy azo ditsita nandritra izay 10 taona izay dia tamin'ny taona 2012 dia teo no tena lasa avo dia avo ny vidin'ny kromita eran-tany satria raha nisy fotoana izy tany amin'ny taona 20 tany ho any $90 no vidin'ny taona iray. Tamin'io taona 2012 io nandritry ny 9 mbolana teo eo nitomboka tamin'ny volana Jona dia niakatra hatrany amin'ny 2700. 12 kilometatra miala an'Ankastolana ary 6 kilometatra avy eo Bemanevika no misy ny ozin'ny Kroma Andriamena. 9 tapitrisa taonina no akora no diovina tato anatin'ny 70 taona. Ary dia mbola izy mijoro tsy misy mipika io ny ain-dehiben'ny kromita malagasy ankehitriny. Miodina andro manalina ny ozinina, mamokatra 10 alina sy 100 taonina isan-taona ary mahazaka hatramin'ny 10 sy 2 taonina izy raha ilaina. Raha 30 ka hatramin'ny 3,30 isan-jato ny tahany ferrochrome azo amin'ny akora tsy voadio, tafakatra 7,70 isan-jato izany rehefa nampandalovina ozinina. Tany am-piandohana dia masinina fitorotoroana sy fanasana vato no nisy teto. Ny ampy izany tatiorina arak'izay filana. Dia ny production anay zany misy karazana anankiroa, ao ny ataonay hoe rocheux dia ao ny concentré fin. Ireo zany dia samy amiditsika amin'ireo firenena avy any ivelany, aondrana zany mazava ho azy fa mbola tsy ampiasaintsika tatoerana. Dia raha ny programme de production antsika zany zao no tamin'ity taona ity ohatra dia raha voaomana traité 230 000 tonnes de tout venant zahay dia azahoanay eo amin'ny 120 000 tonnes de produits finis dia mitsinjara zany 50 000 tonnes eo ny concentré fin dia 70 000 ny rocheux.
ny etaetanay zany a sy ny fanirina indrindra koa dia ny fiarah-miasa amin'ny fitoeram-panjakana izay tanterahany na miova raha ny fitoeram-panjakana amin'izao fotoana izao miovaova arak'izay a dia izay dia vonina hatrany hiara-iasa amin'ny fitoeram-panjakana